Ho fankalazana ny faha 60 taona nijoroan'ny STKFJKM Bethlehem Analakininina, ny STKFJKM Bethlehem Analakininina dia manolotra ho antsika Fiderana manaka-danitra, Fiderana manaka-danitra, iarahana amin'ny groupe Fantso! Rava ny manda, hetsika tsangambato faha 60 taona, izay atao ao amin'ny fjkm Bethlehem Analakininina ny 26 jolay 2026 amin'ny 3 ora tolakandro. Vidim-pidirana ho an'ny lehibe 5000 ariary, ho an'ny ankizy kosa 2000 ariary. Fanasana 20 ariary, ny VIP 30 ariary. Ny toerana afahanao manjifa ny tapakila dia ao amin'ny Librairie Antso Anjoma. Izay rehetra azon'ny tananao atao dia ataovy amin'ny herinao. Mpitoriteny, toko fahasivy, andininy fahafolo, tapany voalohany. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoy ny laharana 034 06 253 91.